faly tafahoana amintsika indray amin'ity andro androany ity zay afahantsika manaraka fampahirezana avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Dia mbola mirary ny fiadanan'ny tompo amintsika mandrakariva ary mino izahay fa ny fanarahantsika izao fampahirezana izao ane dia ampitombo ny finoantsika eo am-piandrasana fiavian'i Kristy tsy ho ela eny amin'ny rao an-lanitra. Dia tsika anondrika ny lohantsika araka ny mahazatra mba ahafahantsika mangataka ny fanahy masina ho mpitaridalana amintsika mandrakariva. Ray masina sy tsara ary be voninahitra indrindra ny an-danitro. Ankehitriny izahay dia mitalao ny fanahinao mba ho ao anatinay tsirairay avy. Hitaridalana anay amin'ny marina rehetra. Ahafantaranay ny tokony ho ataonay. Tompo malalo. Te hirizo ho anao izahay. Tononay vavaka amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Ry mpiaino malala, manasantsika hanokatra ny teny ao amin'ny Kortianina voalohany toko 7 ny andininy 420. Kortianina voalohany toko 7 ny andininy 420. Dia ovakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy fantatrareo va fa izay miazakazaka eo amin'ny tany fiazakazahana dia samy miazakazaka avokoa. Nefa ny iray ihany no mahazo ny loka, miazakazaha toy izany mba ahazonareo. Izany teny izany no andeha ho alalintsika, isotomantsika fampaherezana amin'ity androany ity. Tsy fantatrareo va fa izay miazakazaka eo amin'ny tany fiazakazahana dia samy miazakazaka avokoa, nefa iray ihany no mahazo ny loka. Dia mampirisika antsika ny tenin'Andriamanitra eto hoe miazakazaha toy izany mba ahazonareo. Eto raha mijery ny sary avy amin'izany tenin'Andriamanitra izany isika dia mahita fa misy mpiazakazaka, misy atleta maro manoloana antsika. Kanefa hoy izy hoe ireo atleta ireo dia samy miazakazaka avokoa. Fa ny tokony ho tsara ho fantatra hozy izy dia iray ihany ene no mahazo ny loka, iray ihany ny voalohany amin'izy ireo. Mety ametraka fanontaniantsika amin'ity androany ity hoe tahaka izany koa ve izany ny makany an-danitra. Mety maro ny mpivavaka, mety maro ny hiazakazaka ho any amin'izany lanitra izany, kanefa ray ihany ve no mety tonga any. Inona ny tian'ity tenin'Andriamanitra dia ho ampitaina ao anatin'izany. Toe-tsaina tia mifaninana sy fandresena. Maro amintsika kristianina no manana toe-tsaina tia mifaninana ary indraindray tia fandresena. Kanefa eto koa aloha soratra masina dia mahita fifaninana antsika satria misy mpiazakazaka maro ao ary raha mijery isika dia ray ihany ozy izy mahazo ny loka, zany hoe ny fandresena zany dia ho an'ilay anankiray mahazo ny loka. Izay toe-tsaina tia mifaninana sy fandresena izay no loha-hevitra ampitondraina ity fampahirezana ity. Tsy haiko isika raha mba efa nahatsapa teo amin'ny fiainantsika fa matetika ny ray aman-dreny dia mampitany fiainantsika amin'ny hafa, amin'ny kozaintsika, amin'ny kozininantsika, amin'ireo mpiray-tam-po amintsika ary mampitahany tenantsika amin'ny hafa. Ary mety efa nahem-pitarika koa angamba ianao na ataontsika hoe mpiara-mivavaka aminao, tafateny indraindray manao hoe jeneo ane ry tsika mbola eto ihany, tsika tsy mitovy amin'izy ireo. Mampitahany tenantsika amin'inona ihany koa zany izy ireo, mampitahany tenantsika amin'ny hafa. Rehefa mampitahanao amin'ny hafa, ireo ray aman-drentsika na ireo mpitarika na mpiara-mivavaka amintsika dia izao, te hanoro anao ny ohatra tsara izy ary te hamondray le toe-tsaina tia mifaninana ao anatinao. Ianao tsy mba ohatra an'iretsy, jereo ane ry zareo mianatra foana, jereo izy mandeha makany am-pianarana, tsy mba manao an'izao. Dia
lasa ampitain'ny ray aman-dreny am'izay koa ny fiainantsika. Teamoan'le toe-tsaina tia mifaninana ao anatintsika sady zany mba tia no tafita koa isika eo amin'ny fiainana fa ny fanontaniana dia hoe fa saingy hoe mahatafita marina ve zany toe-tsaina tia mifaninana zany? Mahatafita marina ve ilay toe-tsaina tia mifaninana? Alohan'ny amaliana izany dia andehantsika anaraka tantara anankiray teny tontolo teny dia tiana ho zaraina amintsika izany tantara izany. Tantaran'ny lehilahy anankiray antsoina hoe Billy. Be ozatra, matanjaka ary izy dia ny tanjony dia nihazo voalohany. Iazakazaka izy. Iazakazaka. Ary efa niomana, matanjaka dia ny fahitana azy. Ary ny tanjony dia nihazo voalohany. Tao anatin'ireo mpiazakazaka ireo ihany koa nefa dia nisy an'ilay lehilahy anankiray antsoina hoe John. John indray dia olona mararirary, asmatika mihitsy izy. Kanefa isaky ny misy ny fiazakazahana dia mandray anjara foana izy. Mandray anjara foana izy. Ny tanjony John tsy nihazo voalohany, fa nihazo dia ny hoe hiezaky ny hahafantatra ny tena vitany eo amin'ny azakazaka izy. Hiezaky ny hahafantatra ny tena vitany eo amin'ny azakazaka izy. Zay zany, Billy ao anatin'ny mpiazakazaka, John koa ao anatin'ny mpiazakazaka. Ny tanjony Billy dia nihazo voalohany, ny tanjony John dia niahita ny tsara vitany, tsara indrindra vitany. Ary izay ny antony hiazakazahany. Ry hava-malala, mitondra fandresena ny toe-tsaina tia mifaninana fa tsy mitondra fahasambarana. Tsy piatsika tsara izay. Mitondra fandresena ny toe-tsaina tia mifaninana fa tsy mitondra fahasambarana indraindray. Tsy hitanao tsony ny efa tsara vitanao teo aloha, fa lasa variana mampitany tenanao amin'ny hafa ianao, ary izay le toe-tsaina tia mifaninana. Tsy mitondra fahasambarana izany zavatra izany. Ary rehefa mijeritsika ohatra i Billy nihazo voalohany tanjony, be ozatra, matanjaka, ary rehefa nandeha ny fiazakazahana, nandeha izy dia niempotra, somary oatra nisy narary kely teo amin'ny tongony, dia nandeha somary moramora, dia mandeha enjika mafy be indray izy, anenjika an'ilay voalohany izay io ihany ny tanjona hotratrariny Billy. Rehefa tena nanakaiky ny famaranana nefa izy dia tafiditra teo amin'ny laharana fahatelo. Tsy tratra n'ilay laharana voalohany. Tsy faly izy, sorena izy, dakadakany daholo zavatra manodidina azy teo, tezitra izy. Ry hava-malala, tsy mitondra fahasambarana ho atsika ny toe-tsaina tia mifaninana. Mifaninana amin'ny hafa. Fa lasa mitondra fahasorenana ho atsika zany. Satria tsy tratra ilay tanjona. Rehefa tsy tratra ilay tanjona, sorena ianao, ary lasa misy ratrapo ao anatinao ao, lasa tezitra ianao, lasa kamo ianao mieritreritra ny fiainanao sy no avinao. Ny toe-tsaina tia mifaninana dia tsy hitondra fahasambarana novinanoviana ho atsika. Etsy ankilany kosa nefa i John, lay ozy izy tsika hoe asmatika. Niazakazaka izy. Izy tsy mba mifaninana teny amin'ny lohany, fa taty arina. Ary rehefa niazakazaka izy sepitra, janona aloha, dia maka ny fanafodiny dia mitifitra n'ilay fanafodiny ray. Vidiny lasa ndray izy. Izy tsy mijery ny hafa, fa ny tenany ihany. Hoe anatsara ny zavatra vitako teo aloha. Izay ny tanjoko. Ary te hafantatra hoe firy indray ny tanjona hotratrariko, tsara vitako androany. Izay no mahamaika. Dia miazakazaka izy, tsy taitra izy, ary tonga teny amin'ny farany ihany izy. Nanaintaina izy, marary izy, masiny fanafody ny vatany, fa tafita ihany izy tany amin'ny farany. Ary rehefa tonga izy dia mahatsapa fiadanana, mahatsapa fahasambarana satria hoe efa mba nihatsara no vitako omaly raha oharina amin'ny androany. Ary dia nitondra fahasambarana ho azy, nitondra fantony-tsaina ho azy izany toe-javatra izany. Ry mpiaino malala, mila mitandrina isika amin'ny toe-tsaina tia mifaninana sy tia fandresena. Tsara ny fifaninanana, tsara ny mandresy, kanefa raha fandresena fotsiny fa tsy hitondra fahasambarana ho atsika.
raha toetsaina tia ny faninana kanefa tsy tondra fiadanana ho amin'ny fiainatsika tsy mahasoa atsika izany tsy mahasoa atsika izany teo amin'ny soratra masina novakitsika teo dia nahita atsika raha mijery izany teny izany ao amin'ny Koritiana voalohany toko 7:4 Koritiana voalohany toko 7:4 tsy fantatrareo va fa izay miazakazaka ho amin'ny tany fiazakazahana dia samy miazakazaka avokoa nefa iray ihany no mahazo ny loka mety za io mety ianao io ary miazakazaka tsika ho any an-danitra manatsara ny zavatra vita tsika omaly mifaninana amin'ny tenatsika ihany zany tsika fa tsy mifaninana amin'ny hafa fa raha mifaninana amin'ny hafa tsika dia ho solafaka tsy ho tratratsika ny zava-bitany hafa ary mety atafotoina atsika fa ny ataontsika maly no hatsaraintsika androany ny ataontsika androany no hatsaraintsika rapitso fifaninanana amin'ny tenatsika izany ary nefa rantsika dia ho azotsika ihany ny loka ary izany ny tanjon'Andriamanitra ao amintsika tsirairay avy eo amin'ny lafiny ara-panahy dia tian'Andriamanitra isika hitombo mandrakariva amin'ny lafiny ara-panahy nanahoana ny zavatra vitanao amin'ny ara-panahy omaly atsarao zany androany nanahoana indray ny androany atsarao zany rapitso manahoana ny rapitso atsarao zany rafakapitso ary tian'Andriamanitra isika hitombo zany hoe mifaninana amin'ny tenatsika ihany isika fa tsy mifaninana amin'ny hafa dia azo fafinaretana azo fifaliana azo fahasambarana ianao satria mahita vokatra tsara foana ianao isan'andro raha mamaky ny tenin'Andriamanitra ianao dia mivelona amin'izany tenin'Andriamanitra izany dia mahita vokatra tsara foana ianao inona indray ny maly dia mitombo indray androany dia mitombo zavatra hafa indray omaly mitombo foana mandra-piavin'i Kristy eny amin'irao ny lanitra dia azo antoka ho tanteraka hoe iray ihany no mahazo ny loka miazaka zato izany mba ahazonareo azotsika atao tsara mahazo izany loka izany amin'ny alalan'ny tenatsika sady ao anatin'ny fiazakazahantsika mahita fahasambarana mahita fifaliana fa raha la toetsaina tia mifaninana amin'ny hafa fotsiny dia toetsaina tsy hitondra fiadanana tsy hitondra atsika ho any an-danitra izany rehefa malala tsy hitondra atsika ho any an-danitra zany toetsaina izany Timoty 2:4 ny 9 ny 7 sy ny 9 efa niady tsara aho nahatanteraka ny fiazakazahako aho nitahiry ny finoana aho hatr'izao dia tehirizina ho any satroboninahitry ny fahamarinana izay omeny ny tompo mpitsara marina ho ahy amin'izay andro izay ary tsy ho ahy ihany fa ho an'izay rehetra tia ny fisehoaniko Paoly no nanambara izany teny izany niady tsara natrehan'i Paoly dia izy mifaninana amin'ny zava-bitany tamin'ny lasa atsarainy mandrakariva izany ambara-piavina Kristy eny amin'irao ny lanitra ary aty amin'ny fiafaran'ny fiainan'i Paoly dia afaka miteny an'io teny io efa niady tsara natao zany dia mifanatsarana ny zava-bita isan'andro na ny ara-panana ny ara-batana ny ara-tsaina amin'ny lafi-piainana rehetra dia niteny an'izany izy nahatanteraka ny fiazakazahako io le fiazakazaha ny hoe ray ihany mahazo ny loka nitahiry ny finoako aho zany fiazakazahana fifaninanana amin'ny tenatsika isan'andro izany rehefa malala dia mitahiry ny finoantsika ho ao amin'i Kristy tsy miempotra zany ianao amin'ny fiainana hoe maly mba efa zao zavatra tsara vita amin'ny ara-panahy vao maika indray ianao manina mentotongana maly ara nahavita nandinika ny tenin'Andriamanitra tao anatin'ny minitra maro dia androany ianao tsy mahavita intsony mentotongana tratra ny fiemorana tsy ho azonao ilay loka ny fiazakazahana zany teny izany dia mampirisika atsika mba iompom-peo amin'ny Paoly manao hoe rehefa mifarana niady izay hatrehantsika eto amin'ity tany ity dia hiara ompom-peo amin'ny Paoly tsika manao efa niady tsara aho nahatanteraka ny fiazakazahako aho nitahiry ny finoako aho hatr'izao dia tehirizina ho any satroboninahitry ny fahamarinana izay omeny ny tompo mpitsara marina ho amin'izay andro izay ary tsy ho ahy ihany fa ho any izay rehetra tia ny miantso antsika Kristy tianao ve mba azo izany loka izany dia ilay fiainana mandrakizay tia ny Kristy mba azo izany ianao
tiany Kristy anao anatsara ny zavatra vitanao. Ny toe-tsaina tia mifaninana dia tsy hitondra fahasambarana ho anao amin'ny hafa. Fa raha mifaninana amin'ny tenanao ianao dia azo fahasambarana sady azo fandresena eo amin'ny fiainanao. Efisianina toko faefatra ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Efisianina toko faefatra ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Fa mba hanaraka ny marina amin'ny fitiavana ka hitombo amin'ny zavatra rehetra ho amin'izay loha dia Kristy. Ny fanirian'i Kristy ho asy ianao amin'ity androany ity ry hava-malala dia ny hanaraka ny marina amin'ny fitiavana ka hitombo amin'ny zavatra rehetra. Hitombo manatsara ny zavatra vitanao isan'andro ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny rao an-lanitra. Amen. Hitombo ao amin'ny loha dia tsy izay izany fa Jesosy Kristy. Jesosy Kristy. Hitombo ao amin'ny Kristy. Ity ampamaranana dia tiako ny hizara tantara anankiray ho antsika. Tantara tena nisy izy ity tamin'ny lalao olimpika tany Barcelona tamin'ny taona 2027. Tamin'ny hazakazaka 100 metatra dia nandray anjara tao anatin'izany hazakazaka izany ilay mpiazakazaka kalaza lahy anankiray antsoina hoe Derek Redmond dia ny tanjony dia ny hazo voalohany ary efa nahatratra izany izy ary mbola natsara ary mbola ny tanjony dia ny voalohany amin'ity hazakazaka tamin'ny Barcelona tamin'ny 2027 ity. Nandeha nefa ny hazakazaka ary rehefa nandeha zany hazakazaka izany 500 metatra tsy hatongavana ny famaranana dia nisy zavatra narary mafy tao amin'ny fean'ny Derek Redmond. Nisy zavatra oatra ny tritra tao amin'ny feany tao nanantaina ary tsy afaka nandeha intsony izy. Tonga ny mpitsabo tifitra zavatra teo ny karakara nososorana nyity zavatra rehetra ity ilay feany kanefa mitsangana izy tona nantaina be notoizany ihany ny diany ary niazaka izy sady niketro tsy niazakazaka ntsony izy fa nandeha tongotra satria raha miazakazaka izy dia marary mafy dia mafy zany feany zany. Nanantaina tamin'ilay izy ary niketrona dia niketrona ny tarehany no latsatra ny maso izy. Rehefa nahita an'izany ny rainy izay sady mpanazatra azy ihany dia tonga dia niazakazaka nateny amin'ny toerana fiazakazahana dia ansakana ny olo tsy mahazo makeny ianao tsy zanako io tsy vitako ny hijery azy rery fa tsy maintsy ampiko izy mba ho tonga any amin'ny tanjona. Dia lasa tsy nanaiky lerangana dia efa nisakana anary dia misakambin'ilay zanany efa manaintaina tomany marary ene zany hoe misy zavatra tritra ny feanao any marary ene zany na dia mihetsika kely fotsiny azy ianao hoe kanefa izy dia nandeha miadana no fihin'ilay rainy izy nitomany izy nidradradratra izy fa tsy maintsy tonga ozy izy ny tanjona tsy maintsy vita ary tsy maintsy tonga any aminay famaranana no tatana n'ilay rainy izy ary tonga teo amin'ny famaranana izy nahatsiaro fiadanana izy nahatsiaro fifaliana izy satria vita ihany ilay fiazakazahana. Ry mpiaino malala ty androany tia dia ty ampahery anao kely sisa ny fiazakazahana ataontsika eto amin'ity tany ity. Mety maro ny zavatra manahirana anao sy manaintaina anao tsy hatongavanao tadidio fa ady eo amin'ny fiainana anotry atsika. Ny tanjona dia tsy maintsy tonga isika ary rehefa tonga isika dia mahita fifaliana sy fahasambarana satria tratra ilay tanjona. Tompo any omba atsika manasa atsika hanondrika ny lohantsika hivavaka. Raha eo amin'izao tany fiazakazahana izao ampio izay mba samy ahazo ny loka zay efa nomaninao anay. Tehirizo anao zay tononay mivavaka amin'ny anaranao Jesosy. Amen.